Mpiara-miasa mahafatoky ny filoha hajaina. Mikirakira ny fagnamboarana raha tsara izao dia ny sekreteram-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Koa magnasa anao am-panajana Andriamatoa Minisitra handramby ny fivolagnana. Andriamatoa Filohan'ny Repoblika Madagasikara, nareo olom-boafidy sy olom-boatendry rehetra tsisy avahako a, nareo ray aman-dreny ara-drazana sy ara-pivavahana, tompokolahy sy tompokovavy izay manatrika eto. 3 taona sy tapany tsika nijaly, tsy maintsy mikorana kely aho. Dia ho ataoko fohy ihany Andriamatoa Filoha fa sarotra kosa ny tsy hamaly izay zavatra nitranga androany. Tanteraka ny zavatra novinavinaina Andriamatoa Filoha tao anatin'ilay dia tongotra lavabe. Ka ny voalohan-teniko dia ny fisaorana anao namela ara-pahamehana izany fampivoarana ny tanàn-dehibe izany. Ny anjara andraikitry ny Ministerako dia ny manao ny tanàna vaovao, toeram-ponenana, ny trano, ny ivom-pampandrosoana rehetrarehetra ary anisan'ny lehibe anankiray amin'izany ny eto Toamasina. Isaorana ianao nanome ny fahatokisana anay satria raha tsy nanome ny vina ianao dia tsy ho tanteraka izao zavatra izao ary Andriamatoa Filoha dia niara-niketrika taminay na hatramin'ny couleur hatramin'ny zavatra misy tato, lasa urbaniste niaraka taminay izy nanao an'izao fotodrafitrasa izao. Zava-dehibe izany ary tsy azo adinoina. Isaorako koa ireo mpandray anjara rehetra, ny eo anivon'ny Minisitera, ny eo anivon'ny Spat, Société Port de Toamasina, ny eo amin'ny SMMC, ny Commune Urbaine an'i Toamasina, ny avy eo amin'ny Faritra sy isika rehetra izay nanome tanana natanterahana izao fotodrafitrasa izao ary ao anatin'izany koa ny orinasa Gastro Pizza izay nanome tanana. Lava Andriamatoa Filoha ny fandresen-dahatra, hoy izy ny ben'ny tanàna teo hoe maro ny tsy nino, mandrabiraby fa tsy ho tanterakareo io satria ezaka lehibe ilay sary naseho anao tamin'ny propagandy tamin'ny 2018 teto. Vita izy ankehitriny fa tsy hijanona eo isika fa ato ankavanantsika ato dia mbola misy village restauration 155 box ka eo amin'ny 100 eo ihany ny olo tsy tafiditra tamin'ny bar à sachet, ny ambiny dia mbola ampidirantsika mpivarotra nareo avy Toamasina avy any amin'ny bazary kely na avy any ivelany any mbola hiditra ao anatin'izany. Mikisaka mankany atsimo isika dia mbola misy ny village boutique ao dia misy ery amin'ny farany ery ny beach games. Ka araka ny tenin'Andriamatoa Filoha hoe rehefa natao ny gymnase eto aloha eto dia anaovana terrain de sport nareo, misy terrain de foot ao, misy boule ao, misy beach soccer ao, misy karazany maro ary mbola misy boutique miaraka aminy ao ho tohizantsika izay asa izay. Ny hafatra farany dia nareo ao anatin'ny espace multi usage izay tsy tafiditra dia mbola mijanona ao tsika no miasa manatanteraka an'izany. Tsy rendrarendra ny Miami fa raha ny vina Andriamatoa Filoha dia mpitsidika 1 tapitrisa isan-taona no andrasana. Nisy kajy nataonay niaraka tamin'ny mpitatitra, tamin'ny hotely, tamin'ny mpahay toekarena rehetra nahafahana minavina amin'izany. Ka eo amin'ny 20 ka hatramin'ny efatra lavitrisa, miliara, 40 miliara no andrasana hiditra amin'ny tanànan'i Tamatave. Azo sehatra amin'izany ny mpitantana hotely, ny restaurant, ny mpitatitra, ny mpandraharaha, ny mpivarotra, hatrany amin'ny mpamboly dia misy rojom-pihariana izay tsy maintsy mahazo tombontsoa ao anatin'ny fanarenana ny Miami. Izay no zava-dehibe fitaratra ho antsika Andriamatoa Filoha nanatanterahana an'izao ka na ny eo anivon'ny Banky Iraisam-pirenena ao ny Sekretera Nasionalin'ny PIC dia efa nanaiky fa ambarako aminareo eto fa izay no andraikitray, efa vita ny fanadihadiana, efa vita ny sary, ny vidin'ity fanarahana fa ny La Corniche Antsiranana dia Miami faharoa, ohatr'izay koa Mahavatsy de Tuliar dia efa iarahantsika amin'ny Banky Iraisam-pirenena ny fandinihana ny hanombohana an'izany asa izany, izay ohatra nomen'Andriamatoa Filoha no ahafahantsika manatanteraka an'izany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy ho lava resaka fa faranako ny teny, amafisiko ny tenin'ny ben'ny tanàna teo hoe. Fa saro-piaro isika amin'ny fotodrafitrasa satria zava-dehibe loatra nomen'Andriamatoa Filoha antsika rehetra. Tanteraka androany tokoa tany Andriamatoa Filoha ilay hoe miray hina ary mifankatia. Misaotra tompolahy sy tompokovavy, mankasitraka anareo rehetra.